Faly miarahaba antsika vahoaka Malagasy indray manerana ny Nosy ny tenako amin'izao fotoana izao. Mbola tsy kivy aho magnentagna antsika rehetra rehetra zany, mbola tsy kivy aho mamoaka hevitra ato satria tiako mihitsy ny vahoaka Malagasy sy voavonjy ary tiako koa anao mba ho resy lahatra. Androany izany aho dia mbola hagnentana hagnentana hatrany. Maromaro koa ireo olo hentaniko androany tiky. Maromaro izany fa dia angatahako anao haharitra hatramin'ny farany izany amin'ity fanehoan-kevitra avoako androany toy izany. Mety hiovaova kely izany ilay fiteny satria mba ahazoantika agnazy. Raha ataoko amin'ny reha ain-tandroy izany mety tsy hahazoazo koa ny sasany ka afangafangaroko eo izany ilay rehaka amin'izay mazava tsara. Ty hafatra voalohany toy izany dia nataoko ho anareo mpanakarena. Mpanakarena mihitsy izany ty vantagna ty rehaka toy androany. Anareo mpagnalialy, anareo mpagnarivo. Dia nareo zany ty vantagna ty rehaka toy. Tiako hagnentagna areo mpanakarena zany, inareo mpanakarena ko mibanaka nareo amity asa lehibe ataon'i Marc Tatandraza toy. Asa fagnasoavagna firenena. Io harena areo inareo mpanakarena zao, ho harena areo tsy hahavonjy ty fagnahy areo. Ho harena areo tsy hahavonjy anareo zany. Vola areo fa feno vola areo aby ty banky eto Madagascar toy. Feno vola areo mpanakarena. Inareo ty mpanjaka ty tany toy, ty mpanjaka ty Madagascar toy. Inareo tsy azo gadragna, anareo tsy azo samborigna, anareo tsy azo korontagna na mamono olo nareo. Ianareo zany tsy hanala baraka anareo ty antony ty anaovako ty rehaka ty androany fa hagnentagna anareo zany mba hanohagna ty asan'Andriagnahary toy, asa i Jesosy toy, asa soa hagnasoavagna ty firenena toy ary ho tombotsoareo zay. Ianareo mpanakarena re raha baiboly io dinihigny, ninareo le tena tsy hahazo fanjakan'Andriagnahary zany. Tsy azo io na io fanjakam-pisorogna hatao eto io, rehefa nareo tsy manohagna io asa io, tsy tohagnanareo io asa io, dia aza magnantegna nareo handova fanjakam-pisorogna zany nareo, nareo mpanakarena re volagniko eto, nareo mpagnefoefo, nareo mpanam-bola, nareo milliardaire, nareo multimilliardaire, nareo millionnaire jiaby. Ka magnentagna anareo an-tagnandroa e, todihonareo ty asa soa hano, ty asa lehibe ataon'i Marc Tatandraza toy. Tohagnonareo amin'ny volanareo, tohagnonareo amin'ny fanagnanareo, tohagnonareo amin'ny tôbilinareo regny, tôbilinareo regny entigna manao propagandy, tôbilinareo regny entigna manao asa, asa hamonjegna ty firenenantsika milentiky toy. Miray saigna anareo mpanakarena, tongava saigna anareo mpanakarena, tohagnonareo ty asa ty. Hainareo tsy ho voavonjy ianareo. Ravainareo io banaka amin'ny fanagnanareo, ary fanagnanareo hanin'ity kalalao io. Fanagnanareo ny tsisy ilagna raha fanagnanareo io. Inareo vao mila io fa raha i Jesosy tsy mila fanagnanareo zany. Fa ny ilagna fanagnanareo hamonjegna ny hafa, famonjegna ny firenena. Ka magnararaota anareo amin'ity asa farany atao eto Madagasikara ity, amin'izao asa farany izao, amin'izao asa lehibe farany eto Madagasikara izao, amin'izao propagande-n'i Jesosy izao, amin'izao fanjakam-pisorogna hajoro eto Madagasikara izao, magnentagna anareo mpanakarena, magnararaota anareo, aza mibanaka mihitsy nareo fa tohagnonareo miaraka tatandraza amin'ity asa ity. Tsy hoe akory izahay mangataky, hoe mangataky miaraka tatandraza, fa mba hahavoamonjegna anareo, hitsinjovagna anareo mpanakarena raha volagniko izao. Fa nareo mpanakarena ho KO nareo io, ho KO nareo, sady KO manomboka eto an-tany nareo, KO koa nareo an-dagnitra agny, very agny afobe agny nareo, very agny hatramin'ny fianakavianareo, very agny hatramin'ny ankohonanareo. Very nareo satria niantehitra tamin'ny fanagnanareo. Very nareo satria niorigna tamin'ny fanagnanareo. Fanagnanareo no Zagnaharinareo. Kibonareo no Zagnaharinareo. Anareo dia nihevitra hoe tsisy Andriamanitra. Anareo nieboebo mifanandrata-tegna, niorigna tamin'ny harena. Tsy mahavonjy ity harena tompoko. Tsy mahavonjy io harena io. Anareo aza mibanaky fa anareo io hirehitra aminareo ty fahatezeran-Jagnahary, fahatezeran'i Jesosy, hirehitra aminareo mpanakarena, milliardera, ary nareo avao miray tsikombakomba amin'ny fanjakana manohitry tatandraza. Ka entaniko nareo mpanakarena, tongava saigny. Ho mibanaka nareo. Tohagno ty asa tiky mba hitsinjovagna ny fanahinareo, mba hamonjegna ny hoavinareo. Mba igny ty asa soa mba hitsinjovan'Andriagnahary nareo, hitsinjova Jesosy anareo, hitsinjovan'Andriamanitra anareo. Tongava saigna nareo, tohagno anareo ty asa miaraka tatandraza ty. Volanareo fa tsentsitra am banky agny. Volanareo fa tena fa tsisy, eh, sasany fa mangiry vola fa mifitsy vola sagnatria fa resaka amintika olo maventy aby. Eh, fa mandoro vola ty sasany, magnoro vola. Ka mangataka miangavy aminareo mpanakarena raha te ho voavonjy, tongava saina. Ary ty Madagasikara ty atavo agnaty loha agnaty sainareo mpanambola fa ho an'i Jesosy. Ary fanjakam-pisorogna io dia fanjakan'ny mahantra. Raha ianao tsy mivadiky madiniky. Tsy tafiditra amin'ny fanjakam-pisorogna zany. Na i aorigna eto Madagasikara ao io tsy raha fanjakana commune io hididiran'olo fahatany. Fanjakan'Andriamanitra sarotra ny hidiran'ny mpanankarena amin'ny fanjakan'Andriamanitra zany. Ka raha hoy Jesosy hoe sarotra aleo moramora amin'ny rame aleo koa ny rameva miditra moramora amin'ny rameva miditra amin'ny vody fanjaka toy izany ny mpanankarena hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ka magnentagna antika anareo mpanankarena a tohagnonareo zao asa zao, mitsangàna nareo hanohagna ty asa ty, mitsangàna nareo hanohagna Mankatandaza, mitsangàna nareo amin'ny fanagnanareo hanohanagna zao asa lehibe zao. Zay ny hafatsy ho anareo mpanambola, ho anareo mpagnefoefo, ho anareo mpagnarivo, ho anareo mpagnalialy. Hafatsy ho anareo, mivantagna aminareo zay. Fa inareo de fa mieretsereta nareo fa nareo tsy handova fanjakan'Andriamanitra raha mbola hizingizigny fanagnanareo nareo, raha tsy hanohagnanareo asa fanagnanareo, de eretsereto fanagnanareo tsy hahavonjy anareo, ary fanagnanareo koa ho may, ary fanagnanareo koa ho potika io, ho potika fanagnanareo io, ho very miaraka aminareo agn'afobe agny koa. Io tsy raha hahavonjy anareo an-dagnitra agny zany fanagnanareo, ho very fanagnanareo, ho any an-kalalao io, ho any an-kalalao ny fanagnanareo io. Ka raha tsy tianareo ho any an-kalalao, ho very fotsiny amin-kalalao agny fanagnanareo, ho an'ny goaiky, dia izao, anovo asa soa hitsinjovana ny hoavinao, handovana fiainana mandrakizay. Fa ny eto an-tany raha mandalo sy miserana fa ny any an-danitra mandrakizay, ka fanagnanao raha anohagnanao asa dia fanagnanao mandrakizay hamonjegna ny fanahinao, hamonjegna ny hoavinao, hamonjegna ny taranakao rejareja. Ka izay zany no hafatsy ho anareo mpanam-bola, mpanakarena eto Madagasikara maneran'izao tontolo izao. Tongava saigny, aza mibanaky fa Madagasikara ty hafa kelikely eo, tonga de manjaka eto ny fanjakan'Andriamanitra, fanjakam-pisorona, tsisy fanjakan'i satana intsony eto, tsisy fanjakan'ny mpanam-bola, tsisy fanjakan'ny mpanakarena, mitovy niveau de vie ny olo tsirairay avy, mitovy, tsisy mpana mahantra tsisy mpanam-bola zany am fanjakam-pisorona fa mitovy, tokony ho tonga saigna anao amizay hoe matoa fa mitovy zay de fa ataovy agnaty lohanao fa zay le izy. Tsisy ho mpanambola mpanankarena zaho fa samy mpanakarena olo jiaby, zay am fanjaka mpisorogno io, fanjakan'Andriamanitra io, tsisy hifagnirigniry, mba hialagna le fagnirigniry ampitovigna niveau de vie faripiainam-bahoaka mahantra regny karakaraigny, tohanagny mahantra de tsisy mahantra intsony eto Madagascar fa Mpanakarena aby ny vahoaka eto Madagascar am fanjakam pisorogna zany, milliardaire aby vahoaka jiaby, fanjakana miantoka fari-piainam-bahoaka, tsy avela hahantra ny gasy, zay ny hanjaka eto am fanjakam pisorogna, fitiavan-tegna ratsy nareo io ravagna, potehigna aby fitiavan-tegnanareo mpanambola mpanakarena io, potehigna io, ary nareo higogogo hitomagny, mbola hitomagny nareo mpanambola io, ho hitanareo zany, hitomagny, higogogogo nareo, higogogogo an-dranomaso nareo io, halahelo, fa dia ny mbola tsy malahelo mitsangàna hanohagna zao asa zao, zay no hafatsy ho anareo mpanambola mpanakarena zay, ampidiro agnaty sainareo agny zay hafatsy zay, de zay de misaotra antsika jiaby nihaino hatrambola hatram farany, misaotra tompoko.